Ankoatran'ny fiatrehana amin'ny ady amin'ny valana aretina COVID-19 dia tsy ambanin-javatra ho an'ny tafika malagasy ihany koa ny asa fandriam-pahalemana ary nametrahana izy ireo paikady manokana. Pofon'izany ireo omby miisa 80 nangalarin'ireo dahalo ka tafaverina teo am-pelatanan'ny ZRPS Charlie sy ny 2BIA tao amin'ny distrian-tsiroromandidy. Tady Bavao, Vola Ravoavy sy Mamra Samoely. Laharapamehan'ny tafika malagasy ny fampanjakana ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy, anisan'izany ny fanafoanana ny asan-dahalo na dia eo aza ny ady amin'ny valana aretina COVID-19. Paikady manokana no napetraka ny tafika entina hamingorana ny asan-dahalo eto amintsika, tafiditra amin'izany ny fampiasan'ireo antoko-tafika rehetra misy. Vokatra tsara azo nandritry ny hetsika nataon'ny ZRPS Charlie sy ny 2BIA Tsiroamandidy ny alatsinainy 10 Mai 2020, omby miisa 80 no azon'izy ireo teo am-pelatanan'ny dahalo tao Soaloka distrikan'ny Tsiroamandidy. Nanampiatrahany ary nanafaingana ny famakinany ankizondreo dahalo ny fampiasana ny angidimbiany tafika anabakabaka. Nanamora ny fanarahan-dry ihany koa ny fiaraha-miasa tamin'ny tafika anabakabaka. Liarany Salah nanao ny antsio zavatra ireto miaramila ireto namaky ny ankizon'ny dahalo ka nazahoany izao vokatra izao. Tamin'ny faraparan'ny volana avrily teo dia nisy omby 80 very tao amin'ny fokontanin'ny Bipoka, kommune ruralan'ny fierenana, distrikan'ny Tsiroamandidy. Nahazo antso ny miaramila dia nandray andraikitra avy hatrany, nanao ny fanarahan-dia niaraka tamin'ireo fokon'olona. Efa nandeha lavidavitra tany zareo, tany ho any ambaravaranala tany dia very ilay dian'omby, voatery tsy maintsy niverina aloha dia nanao ireo organisation indray. Nangataka fifanomezan-tanana moa ny governeuran'ny faritra Bongolava, noho izay dia nandray andraikitra avy hatrany ny miaramila, nanampy ireo miaramila andehanao fanarahan-dia sady nandefa ny helikoptera mba hamora ny fitadiavana ny direction nandehanan'ireo omby. Amin'izao fotoana izao izany dia efa hita ny toerana misy an'ireo omby na ny kizo ny filazantsika anazy dia miandry ny fokon'olona miaraka amin'ilay miaramila zany zao andeha hijery akan'ireo omby ireo, satria ihany tsy maintsy ny fokon'olona koa tsy maintsy mijery hoe io ve le omby, ao ve le volon'ombiny, mba hahafantarana tsara hoe tena le omby ireo nalain'ireo fa tsy hoe nalain'ny miaramila ny ombiny vahoaka sanatrian'izany. Izay zany no tena antony hoe tsy maintsy miandry an'izay fandaminana izay izay vao afaka mandeha hijery an'izay. Izay irak'izay moa amin'izao fotoana izao dia mbola ankoro ny miaramila ny akianja zany izao dia mbola manohy ny hiraka fanarahan-dia io. Anisan'ny asa tanterahan'ny tafika ihany koa ankehitriny ny famahanany toerana rehetra izay anjakan'ny dahalo noho ny fitokanana ny fahalavirany amin'ny renivohitry ny faritra sy ny distrika misy azy avy ary ny fanafoanana ireo kizon'ny dahalo. Antony iray izay nanaovana ny fanavaozan-drafitra teo anivon'ny tafika malagasy sy nametrahana ny DSS na Detachement de Spécial de Sécurité ary ny BOA Base Opérationnelle Avancée mba azahoana tafika matianina afaka miatrika ny ambana rehetra ary afaka manome tanana ny vahoaka ahafahan'izy ireo mamokatra ampilaminana. Antoky ny fampandrosoana maharitra sy fanatsarana ny lafim-piainan'ny vahoaka tsy ankanavaka no tanjo ny asan'ny miaramila.